Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araho ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny Sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araho ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo isafidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mahiry minitra ny amin'ny fitora sasany eto Madagasikara miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Logité ny izao fa 7 amby roapolo ny volana Desambra izao ireto ny lohateny ho any tapany voalohany. Nanomboka androany festival Disney tanterahany any amin'ny plaza Ampefilo fahombiazana tanteraka ny hetsika ho an'ny andro voalohany. Izy fiatraikany eo amin'ny lafiny politika sy ny fifandraisana ara-diplomasia amin'ny États-Unis ny tsy nanohanana azy ireo nandritra ny fivoriam-ben'ny firenena mikamana raha nambarandreo manam-pahaizana manokana momba ny fifandraisana iraisam-pirenena. Vinavinaina ho efatra raha betsaka indrindra ny rivo-doza andalo eto Madagasikara amin'izao vanim-potoana ny rivo-doza izao. Palisandra tsy ara-dalàna tamin'ny camion avy amin'ny Androvazy no sarin'ny polisy tao Betafo. Nampahafantarina ny farany herinandro teo ny Cirque Bleu any Katsepy. Maresaka iraisam-pirenena andrasana izay filoham-pirenena liberiana vaovao amin'ny George Weah sy Joseph Boakai. Ankafaliana ireto tompoklasy tompokovavy no hitsidena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ny ao anatin'ny tapany faharoa isika ho an'ny androany dia resaka betsaka ny hoy ianao misy ihany koa ny vaovao hafakely ary Gottlieb no hiaraka amintsika anatin'ny masolavitra mivadika. Ny tenako sy Irina Andriamalala hitondra antsika kosa ary ny vaovao samihafa. Ary dia vaovao lehibe ho an'ireo mpankafy ny horonan-tsarimihetsika rehetra satria dia nanomboka androany ny fisokafan'ny plaza tetsy Ampefilo tamin'ny alalan'ny festival Disney. Etsika momba ny sarimihetsika samba nisy teto Madagasikara fahombazana ny andro voalohan'ny festival Disney hoy ny mpikarakara anisan'ny nasatrika olona betsaka ny sarimihetsika amin'ny endriny 3D tena toerana ary mitatra amintsika ny zava-misy ary miaro sorodoravaka sy doda rahajaranjato. Na somary nanorana kely aza ny andro, tsy nanakana ireo mpitia sarimihetsika ho tonga tetỳ amin'ny plaza Ampefilo zany. Reto ankizy reto zao avy any amin'ny faritra no nentin'ny Ray aman-dreniny eto Antananarivo hijery festival Disney fotsiny. Ny ankizy zao 5 dia ny olona lehibe anankefatra avy any Majunga zay dia tonga aty hijery an'ilay izy fotsiny. Endrika fialamboly iray vaovao manome lanja ny sarimihetsika eto amintsika ny plaza. Misy amin'ireo tonga eto nefa mpijery sinema. Ao ihany koa nefa ny hoe samba ny fomba hijery horonan-tsarimihetsika anaty efitrano toy izao. Amin'ny maha festival Disney azy kosa nefa nahazo vahana kokoa ny ankizy kely. Hijery an'ilay film 3D. Mbola tsy nahita mihitsy izay dia mba hijery fa dia hitondra ny ankizy. Izay sandrinay zao mbola tsy nijery
Mbola tsy tany amin'ny salle de cinéma mihitsy raha tsy izao dia izany nahatonga ny anakaty. Mahafinaritra miaraka amin'ny ohatran'izao mijery dessin animé. Mahafinaritra be mba hoe mahita zavatra hafa. Izao vao nisy an'izao nefa efa milay izao. Fa nisan'ny nasariky olona betsaka ihany koa androany folakandro ilay sary miaina Corse amin'ny endriny 3D. C'était bien, tsara ilay izy. Fomba zazakely izy nafinaritra. Tena tsara be ilay Corse 3. Tsy ohatran'ny eritreretinay fa tena tsara ilay izy. Mba misy innovation ilay izy aty dia trano tsara ny qualité an'ilay izy, tena finaritra. Tsara be, le manao solomaso. Tsara be. Tsara association misy hita hoe samy hafa ny association le film tsotra. Apapo tsara. Mijery film 3D aloha mahafinaritra ilay izy. Ohatran'ny na tomobila ilay mivoaka amin'ny alina ireny dia mitobotoboka be na tsofony. Mandritra ny efatrandro ka tsy farana raha tsy amin'ny sabotsy 3 Desambra ny festival Disney ty amin'ny Plaza Ampefilo. Misy hatrany ny fandefasana sary mihetsika isaky ny amin'ny 10 ora maraina, amin'ny 2 ora folakandro ary amin'ny 4 ora folakandro. Andro voalohany tokoa androany azo lazaina hoe nety nangetaeta horonan-tsary angamba ny olona mety hoe nangetaeta an'izany mijery horonan-tsary anatina salle de cinéma zany olona fa azo lazaina hoe fahombiazana. Mampiavaka azy dia ny fisiany tombola izay billet izy io tana Disneyland tana. Toy izao kosa ny fandaram-potoana ao amin'ny rampitso. Il était 2 fois Noël, c'est le roi lion 2 amin'ny 10 ora maraina, la princesse et la grenouille amin'ny 2 ora folakandro ary mamarana azy ny le livre de la jungle amin'ny endriny 3D amin'ny 4 ora folakandro. Izany mahakasika an'iny fa eo amin'ny vaovao ny firenena indray kosa dia mbola mitohy ny resabe manodidina ny fifidianana izay natao teny anivon'ny ONU mahakasika ny fanamelohana ny États-Unis amin'ny fanekeny any Jerosalema ho renivohitry Israel. Manakefitra mahakasika an'izay indrindra ireo manam-pahaizana eo amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena eto amintsika. Izy fiantraikany eo amin'ny lafiny politika sy ny fifandraisana ara-diplomasia amin'ny États-Unis, ny tsy nanohanana azy ireo nandritry ny fivirimben'ny firenena mikambana raha nambaran'ireo manam-pahaizana manokana. I Madagasikara izay raha tsy ahivina dia efa nanana fifandraisana tamin'ny États-Unis sy Israely antaonany maro kanefa tsy mbola niala tao anatin'ny vondrana firenena mikambana ihany koa. Vavanangon'ny Rindra Tahiry sy Misa Razafinjatovo. Raha ny fifandraisana ara-diplomatika nisy tamin'ny Israely sy Madagasikara no iverenana ny taona 1970 no niatomboka izany tamin'ny alalan'ny fametrahana prakidrara malagasy ny asa tao amin'ny maso ivony tany Jerosalema nandritra ny Repoblika voalohany. Fihetsika izay azo nadika ho fanekeny Madagasikara fa renivohitry Israely i Jerosalema tamin'izany. Taoriany fehi-kevitra fa 770 ny firenena mikambana tamin'ny taona 1970 namindra ny maso ivony ho an'ny Tel Aviv ihany koa i Madagasikara toa ny Frantsa sy États-Unis. Mandrakizao ao Tel Aviv no norerany malagasy anton'izay tsy ombona Madagasikara hevitra tamin'ny États-Unis manoloana ny fanekena ny Jerosalema renivohitry Israely. I États-Unis anefa manamafy ny fifandraisany amin'ny Israeliana no ny fisiany l'AIPAC hoy ny mpahay lalàna Radanoara Julien. Zany hoe tsy maintsy voatery anohana ny Israël ny États-Unis raha zany ireo matanjaka be sur le plan économique sy financier les juifs américains ireo dia idy fotsiny robinet dia maty eo zay président. Nanantsafidy ny tsy aneo ny heviny manoloana ny fandaniany ilay fehi-kevitra tao amin'ny fivorian'ny firenena mikambana i Madagasikara raha ny fomba fijery ny Radanoara Julien Atrany. I Madagasikara izay raha tonomba ny hevitry Donald Trump dia mety ho lasibatry ny asa fampirona isan-karazany na hoela na hoaingana. Volana maromaro mialohan'ny fifidianana ity mpahay lalàna ity ny atapaka indray ny fifandraisana ara-diplomatika amin'ny Amerikanina. Natadidika aminareo ny Amerikanina tsy ny reconnaître mihitsy ny Andrimatoa Andry Rajoelina. Tsika nefa ny filoham-pirenena vao nahazo fitondrana tonga dia tany États-Unis. Sûr et certain fa ny condition tany na tsy nanatrika aza ny tena dia ny hoe esory daholo ny manodidina anao zay olony transition rehetrarehetra. Dia zay natonga mapara zao contre be ny fitondrana zao. Dia zay zany conséquence politique raha tia koa ataony an'izany le filoham-pirenena zay ao manaraka indrindrintsika dodo tany amin'ny sinoa. Raha ohatra indray tsika hoe pour ny zavatra iny dia nisy ny action terroriste be dia be zany eto amintsika ny afarany.
fanamby-lehibe kosa no nataony Donald Trump tamin'ny fanambarany fanekeny any Jerosalema ho renivohitry Israely ny fiandohan'ny volana desambra ho an'ny profesora Raniry Arnosy Armanana. Isan'ireo ny mbola fametrahan'ny filoha amerikana amin'izao fotoana ny mahafirenena matanjaka sy mahery indrindra ny États-Unis maneran-tany. Tsy ho azo ianterana intsony ny fifandraisana amin'izy ireo araka ny fanamariana nataony ity manampahaizana manokana momba ny fifandraisana iraisam-pirenena ity ka tokony hijery vahaolana afy Madagasikara amin'ny fisafidianana ireo firenena matanjaka hiara-iasa betsaka amin'ny manomboka izao. Sika malagasy io zany ao anatin'izay lasibatry ny amerikanina zay fa ny irariana dia ny afahantsika aingana dia aingana atao hoe manarina ny diplomasia atsika ka afahantsika mitady firenena hafa matanjaka. Ny frantsay ve ny sinoa ve ny azo antoka aloha dia matoa ny fitondram-panjakantsika amin'izao misy eto Madagasikara dia tody amin'ny ty quinquennat ty dia misy manohanao dikan'izay zany ao ihany le fifandanjakery eo amin'ireo firenendehibe ireo. Tafiditra tao anatin'ireo firenena 720 nandany ny fehi-kevitry ny firenena mikambana anameloamana ny fanapahan-kevitry États-Unis Madagasikara. Ny sasivy kosa ireo firenena tsipaka tanteraka izany raha toka 5-30 ireo tsy nanome ny heviny. Fatao anatin'izay fifidianana atao eo anivon'ny firenena mikambana izay indrindra dia zava-dehibe ihany koa ny mikasika ny toe-karena. Nanatona toe-karena ireo dainomenjanahary sy Zorodriatsalama androany mba ahafafantatra ireo tombontsoa azon'ny Madagasikara amin'ny fiarah-miasa amin'ny États-Unis sy ireo izay fiantraikany raha sanatria mifarana izay fiarah-miasa izay. Fanadihadina. Lafiny maro no iaraha Madagasikara miasa amin'ny États-Unis indrindra ny ara-toe-karena. Ankoatra ny AGOA dia manohana ny Madagasikara ihany koa États-Unis amin'ny lafiny fahasalamana sy ny ara-tafika ary ny maro hafa. Ary ny fantatsika fa ny AGOA mety amin'izao fotoana izao mbola tsy manana point ngeda be eto amin'ny toe-karena malagasy fa atsoatsy dia isy point ngeda be satria ny AGOA tsy amin'ny textile intsony fa amina produit izay mahery ny enina-rivo ary ny ara-malagasy indrindraindrindra. Taoriana amin'ny fehi-kevitra nofidiana teo anivon'ny firenena mikambana momba famindrana ny renivohitra Israely ao Jerosalema. Nanambara ny solotenen'ny États-Unis ao amin'ny firenena mikambana Nikki Haley fa ho tsaroany izy ireo mandrakizay izay firenena manda azy ireo. Ireo izay tsy manaiky ny safidinay dia ho valinay araka izay sahaza azy. Raha nambaranyity solotenan'ny États-Unis hatrany mety hanimba fifandraisana eo Madagasikara sy États-Unis ny safidin'ny malagasy andritra ny fifidianana ity fehi-kevitra ity ary mety isy fiantraikany maro eo amin'ny lafiny toe-karena izany raha nambaran'ny mpahay toe-karena iray. Misy fiantraikany ngeda be, misy fiantraikany ngeda be amin'ny resaka AGOA izy dia eo koa ny resaka fanampiana ny toe-karena indrindrandrindra. Ohatra foana tamin'ny pesta farany teo resaka sosialy ny fahasalamana dia amin'ny resaka koa fanampiana amin'ny resaka sécurité vaingana teo ny États-Unis nanome zavatra be da be ho an'ny gendarme ho an'ny serana sambo ny fiarovana sistantsika. Zany tokony zavatra tokony ngeza be. Na izany azy etsaka ihany koa ireo firenena sy ny rafitra iraisam-pirenena miara-miasa amintsika no nitsipaka toatsika io fanampahan-kevitry ny Amerikanina io. Ny vondro firenena mikambana raha teo dia nandany io fehi-kevitra io tamin'ny ankamaroany satria 720 ireo firenena nitovy hevitra tamin'izany. Fa eo amin'ny toetrandro ndraiky kosa anisan'ny somary ho mafimafy ny rivo-doza amin'ity fotoam-pahavaratra ity. Vinavinaina ho efatra raha betsaka indrindra ny rivo-doza andalo eto Madagasikara amin'izao vanim-potoana ny rivo-doza izao. Ny roa amin'ireo sokajiana mahery vaika raha ny vinavinana sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro hatrany. Ny rivo-doza voalohany amin'izany izay vinavinaina hitra amin'ny faran'ity herinandro ity. Raha mafeny ny fepetra rehetra izany rivo-doza izany, ny anarana natolotry Madagasikara no ampisalorana azy. Miora Miarinjatovy sy Zorodriatsalama no mitatra amintsika ny vaovao. Ava, izay no anaran'ny rivo-doza manaraka eo raha mahafeny ny fepetra rehetra ho ny onivy ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Anarana izay Madagasikara no nanolotra azy.
vinavinaina hiditra amin'ity farany herinandro ity rivodoza io raha ny tomban'ireo teknisianina. Dia misy anankiray zany faritra Androratsy ranay maso aty amin'ny 2330 km varatra atsinana Madagasikara. Amin'izao tsika miresaka zao efa hita soritra ihany hoe mety raikitra izy ity any amin'ny farany herinandro zany ny sabotsy na ny lahady farany taona zany no vinavinaina mety mivadika rivodoza izy io fa na izany na zany mbola lavitra izy aloha zany hoe tsy mety mbola tsy anelingelina ny Madagasikara zany amin'ny taom-baovao. Mbola sarotra nefa ny ilaza fa ho tafiditra na tsy eto Madagasikara izany rivodoza izany. Fa ny azo ambara fotsiny nakabeazan'ny rivodoza izay miforona mandidina an'ity Nosy Diego Garcia ty dia mahakasika ny Madagasikara avokoa. Ohatra farany teo ny rivodoza Henao na dia tamin'ny volana mars ary izy. Zany hoe arahamaso zany io dia mila manaraka ny fivoarana io zany tsika ao aorian'ny mandritra ny fety sy ny ao aorian'ny fety. Marihana fa miisa 4 eo raha betsaka indrindra ny rivodoza mety handalo eto Madagasikara amin'ity vanim-potoana ny rivodoza ity. Ny roa amin'ireo no vinavinaina ho mahery. Ireto avy ny anarana efa tapaka fa omena ireo rivodoza 4 ireo. Ny voalohany Ava izay natolotra isika malagasy, faharoa Berkuita ry zareo tatsy amin'ny nosy rahavavy Seychelles no nanome izany anarana izany. Sebil no mentra zareo tany Zimbabwe ary Dumazil natolotra i Swaziland. Amin'izao fotoana izao, ny oram-baratra misy ao amin'ny kanal Mozambika no mitondra ny abetsaky ny rotsakorana eto amintsika. Arak'izany, mbola hitohatra ny rotsakorana ho ny sampana mpamatotra ny mety ho toetry ny andro etsy Ampandrinomby ao anatin'ny 3 na 4 andro. Ny maripana tsy miova, 7 ny ambany indrindra eto afovoantany ary 4 ny maripana ambony indrindra. Iadikely isika ao anatin'ireto dokam-barotra rety ary dia mbola maromaro ny vaovao entina amintsika ao aorian'izay. Mitohatra ny fanarahanao ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny logité mahakasika an'ireo mpiasa-panjakana maro izay tapaka karama dia mitohatra ny fitakiana ataon'ny SSM anairana an'ireo tompon'andraikitra. Ny vohitra tamin'ny fivorim-ben'ny SSM androany fa natanteraka fitokonana faobe ireo mpiasa-panjakana rehetra manerina ny nosy raha toa ka tsy mbola hivaly hatramin'ny zoma ho avy izao ny fangatan'izy ireo araka ity vaovao entiny Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato ity. Androany maraina no nantanteraka fivorim-be tetỳ Antaninarenina ny SSM na ny randram-bao ara-tsindikaly manoloana ireo mpiasa-panjakana maro tapaka karama. Nanao fanambarana ho fanairana ireo tompon'andraikitra mahefa manoloana io tranga miseho ankehitriny io izy ireo. Ny vohitra tao anatin'izany fa anantanteraka fitokonana faobe ireo mpiasa-panjakana rehetra manerana nosy raha toa ka tsy mivaly hatramin'ny zoma ho avy izao ny fangatahan'izy ireo. Mitaky ny fampiarana ny alignement des crises indiciaires ho an'ny mpiasa-panjakana rehetra. Fahatelo, mitaky ny fameranana ny karama faran'izay aingana. Averina, mitaky ny famerenana ny karama faran'izay aingana. Ary fahaefatra, mitaky ny fandraisana fanasaziana ho an'ny tompon'andraikitra na havanina izao loza izao. Tsy ahivina fa ho fanadiovana ny sehatry ny asa-panjakana manoloana ny fisiany ireo fonctionnaire fantôme no nahatonga ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola nandray io fepetra io. Nomariny ny tompon'andraikitra tsara ihany koa fa ireo mpiasa-panjakana izay tsy misoratra n'aiza n'aiza ary tsy manana antoza taratasy manamarina fa tena mpiasa-panjakana tokoa no tena voakasika tamin'izay fanapahana karama izay. Andrasana noho izany no mety ho toy ny raharaha aorian'izao fanambarana nataon'ny SSM izao. Fampalisandra tsy ara-dalàna tamin'ny camion no saron'ny polisy tao Betafo. Avy any miandro vazo ireo sarobidy ireo raha nambaran'ny mpikapahala izay isan'ireo nanaraka io fiaravavety io hiazo Antananarivo. Miaramila iray ao miandro vazo no nambarana fa naniraka azy ikapa ireo azo. Efa pani ihany koa sisa ireo tratra tao Betafo ireo raha ny fanazavan'io lehilahy io hatrany satria efa nisy apany tamin'ireo sarobidy ireo nalain'ny tompon'andraikitra tao miandro vazo. Bolabolana palisandra misa valopolo no saron'ny polisy pirenena tao Betafo ny 5 Desambra teo tokony tamin'ny 2 ora latsaka fa efan'ny tolakandro. Camion avy any miandro vazo no nitondra reto hazo sarobidy ireto. Olona 4 no niaraka tamin'ilay fiara, ny mpamily sy ny mpanampy azy, ny olona natao anara-maso ireo hazo ary ny lehilahy iray mpikapa izany tany anala izay nanaraka ilay fiara sy ny hazo fa hitaky ny karamany any amin'ireo tompony ireto palisandra ireto izay araka ny nambarany dia ao Antananarivo. Miaramila iray avy ao miandro vazo moa no naniraka azy ikapa ireto hazo ireto tany Bemara raha ny fanazavany. Avy ao Bemara io, napanapaka an'io zany dia Manuel io
des Anglais, de Célestin, Emmanuel, de adjudant ao amin'ny 511 ao. Ny Célestin de Célestin zay gnafatarako azy fa sisy akoatran'izay so ny fatarako azy. Célestin reo samby avy Antananarivo reo sy Anglais reo. Hazo mahery ny ronjato no nokapana tany be mara sangereto sisa no tafiainga tany an-toerana hoentina ny andrenivohitra rehefa samy nazo ny anjarany avy ireo tompon'andraikitra samy hafa na fantatra ny fisiny ireto hazo ireto raha ny fanazavana ity pikapa hazo ity hatrany. 28 septembre reo niakatra Kanoto. Di zay nalany cotonnement zay ny 70 dia nalany gendarme tao amin'ny andro vazy ny 80 dia io sabosy tamin'ny teo zany vao tonga reto nakagny sisy atao vany. Isan'ny vaindohan-draharahan'ny ministera ny filaminam-bahoaka moa ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ireo trafikana hazo sarobidy samihafa raha ny nambarany lehibe ny komisarian'ny Betafo ka nahatonga azy ireo handray ny andraiky ny avy hatrany tamin'ny fahatrarana ireto hazo sarobidy ireto. Ny fotoana tatoato zany nidina teto amin'ny distrika mihitsy andriamato ministra ny filaminam-bahoaka dia nanamafy ny ezaka sy ny fanatsarana ny asana polisy. Anisan'ny zaratra nytoronony tamin'izay ary no amafisiny ny fandripalemana tagnandembio na ambanivohitra. Ary anisan'izany koa zany ny mpiodonan'olona amin'ny alalam-pirenena fahefatra amin'ny 30. Amin'izao fotoana zany dia nisy vokany zany zavatra zany. Rehefa nodereba nareo hitanareo dia tsisy taratasy na dia ray azy na laissez-passer na autorisation de sortie na ristourne. Noho izany dia niraisinay mipepetra mifanaraka amin'ny zavatra zay. Anisan'ny baiko nomen'ny ministra ny filaminana anatiny koa zany momba an'izay fanombana ny ala zay ny environnement dia zay mahatonga anay ho sarotiny ny ministra ny filaminana anatiny. Amin'izao fotoana zao dia mambita ny ankety iazahana raha piso maraina no atolotra amin'ny any amin'ny fahampanavana zany io dossier sy le olona rehetrarehetra voakasika amin'ity raha ity. Hijanona amin'izy efa datratra tao Betafo izay azo lazaina ho irakiraka fotsiny ihany izy tao anatin'ity trafika ity ve ny fanadiadiana sa ho tonga hatrany fotony hatramin'ireo tokony voasaringotra rehetra amin'ity raharaha ity. Ny fanadiadiana mahakasika ny trafika na hazo sarobidy izay matetika tsy tafapaka hatramin'ny farany noho ny fisian'ny mpanambola vaventy ao ambadika izany. Fanamarihana ny andro eran-tany ho an'ny fizahan-tany indray kosa ny tany Mahajanga manokana dia nifantoka tanteraka tamin'ny katsepy faritra izay hita fatian'izy ireo hisarika mpizahan-tany bebe kokoa. Fampahafantarana ny atao hoe cirque bleu, eo ihany koa ny fampahalalana misimisy kokoa ny farabe ao Katsepy ary fampiroboroboana ny tontolon'ny fizahan-tany ao Boeny no kendrena ao anatin'izany. Amanjatony maro isan-taona ireo mpivahiny tonga mitsidika ity farabe eto Katsepy ity. Fara anisan'ireo lehibe indrindra eto Madagasikara. 730 metatra no alavany. Ato Ankoririka, commune rurale Katsepy, district ny Mitsinjo no ahitana azy. Ny taona 1950 no nananganana azy ity. Teratany vahiny no nanamboatra azy tamin'izany fotoana. Vy aman-taonany maro no nandrafetana azy ary manao dia antohatra miisa 470 vao tonga aty amin'ny farany tampony izay misy ilay jiro lehibe mampiavaka azy. Ankoatrany eto, faritra maro koa mbola azo tsidihana tsara eto amin'ny manodidina. Toy izany ny fitsidihana ireo valan-javamboary, misy ireo sifaka sy gidro fahita amin'ny alina sy atoandro ary ireo karazana bibilava. Vao nosokafana kosa ny trene fanamarina ny andro eran-tany ho an'ny fizahan-tany. Natao teto amin'ny faraben'ny Katsepy ny farany herinandro teo, ny fitsidihana ilay atao hoe cirque bleu teto Ampangata, commune Katsepy hatrany. Canyon izy ity. Jerentsika izy ohatrany hoe mitovy amin'ny cirque rouge fa misy koa zany ny différence izay mampiavaka ny cirque bleu sy ny cirque rouge. Voalohany indrindra aloha le maha cirque bleu anazy dia efa tsy hitovizany amin'le maha cirque rouge an'le anankiray. Zany hoe le amin'le cirque bleu, zany hoe le couleur bleu no midomine kokoa zany amin'le cirque bleu. Ka ny lokony ireo argile izay micomposé ny cirque bleu io no mampiavaka azy ihany koa. Fampiroboroboana ny sehatra ny fizahan-tany eto Boeny no nanaovana izao rehetra izao ny taliparitra. Ao anatin'ny fanateterahana ny politika ny ministera dia ny fametrahana ilay atao hoe fizahan-tany maharitra. Ministera moa zao dia miezaka
ary mampafantatra Madagasikara maneran-tany na ny ivelany ato anatiny zany mampafantatra ny vakoka misy sy ireo sehatry rehetra mampitraraka ny fizahan-tany eto Madagasikara. Ny mahatonga ny andro fizahan-tany atao eto Katsepy voalohany dia fanomezana lanja fampiroboroana ny fizahan-tany sy fampasona ny fizahan-tany amin'ny toerana rehefa ny mahajanga dia farasy ny maravitsy. Dia teo tsy azona dianina taloha volana vitsivitsy zay noho ny accident nisy teto Fara teto Katsepy dia amin'izao izy dia efa afaka ny sazy dia afaka mandita daholo ny mpizahatany rehetra amin'izao. Manan-karena tokoa i Boeny raha ny tontolo fizahan-tany no asian-teny. Ankoatra ny fananany amoron-dranomasina midadasika sy mahafinaritra dia manana toerana azo-tsidihana sy manatantara maro ny eto Mahajanga. Tsy ambakan'izany ny eto amin'ity Farabe ity sy ny manodidina azy hatrany Antremo. Tany moa no nanaovana ny fambolena zanaka honko na maranana ny fanamariana ny andro iran-tany ho an'ny fizahan-tany teto amin'ny faritra Boeny ny 1 sy ny 22 volana Desambra lasa teo. Fa iverenantsika ny mahakasikasika ny fety anatin'ity fanadihadiana tokavaritra ity. Isan'ireo toeram-pisakafoana vaovao nefa manana ny maha-izy azy eto an-drenivohitra ny 19°C etsy Akorondrano mampiavaka azy ny sakafo buffet na izay laninao amin'ny vidiny mirary nanao fanadihadiana teny an-toerana io atoandro io Andrilalana Andriamasy Misa Razafinjatovo. Vao miditra eo ambaravarana dia efa manentoento ireo fofokanina manintona ny orona roboka avy hatrany izay tafiditra ato. Manomboka amin'ny entrée izany izay ahitana karazany maro. Ireo plat de résistance ahitana laoka isan-karazany miisa 12 ary ireo dessert amin'ny vidiny mirary avokoa izany. Buffet à volonté 39 000 ariary monja, tena hoe agogo, fruits de mer, poulet, viande rehetrarehetra izay misy ankoatran'izay rehetra izay voalaza teo marihana fa ataontsika hoe spécialité chinoise ny ato amin'ny 19°C zany. Amin'izao fetiny farantaona izao dia nanomana hetsika lehibe ao anatin'ny 3 andro nisy 20 sy 30 Desambra ho avy izao ity toeram-pisakafoana 19°C eto Akorondrano ity. Ankoatran'izay amin'ny mafetiny fety dia isy ny animation izay ataontsika hoe non stop mihitsy manomboka ny zoma sy ny sabotsy ary ny lahady izany misy andry Jazz Flavie One, misy andry Angelo Misla, misy any Pati Andrea ihany koa izay anentana anao ny animation atao amin'ity 19°C ity. Ankoatran'ny efitrano lehibe dia manana efitrano VIP maromaro na toerana takotakona kokoa ny 19°C izay tsy andoavam-bola amboniny fa ny vidy sakafo 7,3 ariary isan'olona ihany dia ampy. Izay ny eto an-toerana fa hivadika kely amin'ny vaovao any ivelany sika ny Liberia. Andrasana izay filoham-pirenena liberiana vaovao totosa omaly ny fihodinana faharoa ny faninanan'i Joseph Boakai sy George Weah ny fihodinana voalohany izay nitrangana Alabato araka ny fanazavan'ny iray tamin'ireo kandida. Miroso amin'ny fanasambato ny ao Liberia amin'izao fotoana izao taorian'ny fihodinana faharoa omaly talata. Fihodinana izay nifanindranan'ny mpilalao baolina kitra nalaza teo aloha George Weah sy ny filoha lefitra Joseph Boakai nambaran'ny mpanara-maso iraisam-pirenena fanadio sy nangarahara amin'ny fifidianana notanterahina nanaprofy izany fahatongavan'ny filoha nigeriana teo aloha Goodluck Jonathan izay nanaraka ny fanasambato. Qui serait tenté de contester l'issue du scrutin que dans chaque élection. Afaka mamaly tsara ireo olona sa manan-kirana ny fifidianana iny no tenako. Ary fantatsika ihany koa fa tsy maintsy misy mpandresiresa ny fifidianana fa tsy azo eritreretina ny fitoviana. Nanambara ho afa-po ihany koa ireo mpikarakara ny fifidianana noho ny tsy fisian'ny olona nantrehana nandritra izany. Anisany nanamarika ny fihodinana voalohany ny fisian'ny fitarainana nataon'ny kandida nahazo ny laharana fahatelo fa nisy ny Alabato. L'électoral du deuxième tour s'est déroulé dans le calme avec de nombreuses améliorations. Hatreto nilamina ny fihodinana faharoa niaraka tamin'ny fanatsarana noentina taorian'ny fihodinana voalohany ny 10 Oktobra lasa teo. Ity fifidianana ity no mety hanamarika ny fisian'ny demokrasia marina ao Liberia nandritry ny 70 taona. Firenena izay mbola mahantra ary fantatra amin'ny fisian'ny ady hatrano ary nalaza tamin'ny aretina Ebola. Efa mandrandra fandresena kosa i George Weah izy izay nahazo 73% ny mpifidy tamin'ny fihodinana voalohany. Etsy ankilany kosa dia nanamafy ny fanekena ny vokatra ao amin'ny mpifanena Joseph Boakai izy izay nanambara ny fisian'ny Alabato tamin'ny fihodinana voalohany.
eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany nanamafy ny fanapahan-kevitry ny filohan'ny Guatemala amin'ny faneken'izy ireo ny hevitry Donald Trump amin'ny fanaovana ny Jerosalema ho renivohitry Israel ny ministry ny raharaham-bahiny androany nambarany tamin'izany fa fanapahan-kevitra mahaleo tena no noraisin'izy ireo fa tsy misy ny tsindry avy any ivelany. Nafindra tanteraka ao Jerosalema ny mahasoavon'ny Guatemala any Israel fanapahan-kevitra malotra izany ho an'ny firenena nambarany ministry ny raharaham-bahiny ao Guatemala fa tsy iverina amin'ny fanapahan-kevitra tapaka izy ireo na inona mitranga tsy misy ihany koa ny tsindry avy any ivelany voaran'izy ireo momba izay fanapahan-kevitra izay. Honestamente, vuelvo y repito. Fanapahan-kevitra mahaleo tena ny Guatemala izay rehetra niraisina ary heverinay fa azon'ny rehetra tombony izany raha eo an'ny roa tonta. No marina fa i Guatemala no firenena voalohany nanohana ny Donald Trump amin'ny fanovana ny Jerosalema ho renivohitry Israel. Izay ny vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany ny logité. Ireto indray kosa ny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ireo vaovao nisongadina na ihany koa nanamarika ny taona 17 no nanontaniana ny olona ao anatin'ny Oianao. Entina amintsika anatin'ny hafakely ireo olona mihinana voalavo. Fa ankoatra izay, hoentina amintsika ihany koa ilay hôtesse de l'air raiky amin'ny 20 taona, hôtesse anisan'ny zokiny indrindra maneran-tany. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa iarana amin'ny Rijataina sy Gottlieb ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Mitoy ny logité tapany faharoa indray manomboka eto ary dia Gottlieb no miaraka amintsika ao anatin'izay. Salama ianao? Dia miarabantsika rehetra indray amin'ity arivo ity. Efa manatona koa ny faran'ny taona dia mba aleo mba miresadresaka milamina mahafinaritra. Masolavitra mivadika ary? Groupe. Masolavitra mivadika mazava azy fa sinemany anankiray. Satria tamin'ity androany ity dia nanomboka maraina vao nanomboka aloha dia efa tsy maintsy naka Berlin mihitsy hoe hijeriny voalohany indrindra. Za tsy tany tamin'ilay fotoana nanokanina dia hoe andahoary dia rehefa avy moa alefantsika sary fa ny anankiray voalohany fotsiny resahako kely dia zavatra mety efa misy mampiasa ilay izy fa mba tena zavatra nafinaritra tamin'ny androany maraina satria misy tanora zany avy eny tanàna anay eny Talatamaty Faralaza andeha hoany Ampefy. Ijery toerana dia hipetraka amina toerana anankiray any amina hôtely anankiray. Dia anoro izahay dia tsy hainay tsara nanoro azy na natao sary ary ireo tanora ireo miaraka dia mbola tsy mahafantatra ny lalana hoe makaiza ary mbola tsy nitondra tômôbila tamin'ny lalam-pirenena voalohany. Dia hoe mety evenisy nampiasa angamba na tsy fa teo ary zareo miaraka amin'ny telefônina any dia ny télécharger ny Google Map dia rehefa avy eo dia nomeny daholo ny anaran'ny toerana misy repère rehetra ka ireo raha amin'ny fahalalako azy zany ao anatina géolocalisation dia efa répertorié zany ny toerana ny teneniny zany hoe ny toerana fokotaninay dia ny Sampanana dia ny toerana Ale dia lalam-pirenena. Dia rehefa avy eo dia mangataka fotoana kely 2 minitra les téléchargements, les géolocalisations dia rehefa avy eo dia izy vous pouvez consulter offline GPS. Zany hoe betsaka nefa mety manao an'izay fa azo atao soma tsara zany le izy ary zahako anisan'ny mpanao an'izay rehefa avy any ivelany dia hoy zay rovina vao mba misy GPS igady Elmaleh rehefa manao an'le sketch dia milaza hoe mampime GPS rehefa any Maroc fa GPS valable no nivoaka teo amin'ilay telefôna miaraka amin'ilay lalana miloko manga sy ny flèche. Zay aloha zany zao dia ohatrany hoe mba zavatra na optimiste be anay le izy satria dia niala avy eo amin'ny trano mandra-pahatonga any amin'ny toerana ao alehany zareo any Ampefy dia tonga dia mijery le hoe offline moa zany azavaina hoe efa tsy connecté intsony izy zany rehefa avy eo fa tonga dia tsy haiko ny système an'izay zany fa dia mandeha le flèche dia mandeha le tomobile lalam-pirenena faha-4 dia mandalo dika dia miditra nosy zato dia lalam-pirenena voalohany vily rehefa nalavory dia misary tsara dia mahafinaritra dia rehefa tonga moa ny tamin'ny folo sasany zany dia mifampitelefôna dia hoe vous êtes arrivé mihitsy le ao amin'le GPS zany tsara zany zay zavatra zay fotsiny zany satria misy dia efa mahay an'izany angamba fa ho anazy zany dia atoro le izy satria le telefôna moa zany le telefôna ampiasaina le misy an'le application smartphone misy Google fotsiny ny Google Map moa zany téléchargena global ho ampiasaina
dia rehefa aveo le hoe localisation zany a fahalalako azy kosa aloha hôtely répertorié le izy ngambe sy zay kosa ve moa tokony ie dia rehefa aveo a lalana aloha zany iny a misy pavé misy goudron fa dia ny loko mangamanga soma tsara le carte ary rehefa zomena zany a dia omeny ny flèche ny toerana misy anao dia tonga iny ny ray ny faharoa moa zany dia ny cinéma cinéma moa zany dia zay teneniko zay hoe nijerena tamin'ny folo nijerena tamin'ny roa nijerena tamin'ny efatra dia tsy sasatra mihitsy ary za zany moa zany anisany natao interview teo fa mbola misy sary eny amin'ny canal 7 any hoe hijery foany le izy zany zany navaka tsara mihitsy hoe tsara ny fisian'ny cinéma teo aloha fantatra tsara zany zozo be zany a cinéma tany ambatona zaka zany zany cinéma Ritz cinéma Rex cinéma Roxy zany cinéma Sou cinéma Rio cinéma Palace ho an'izay matadidy zany ny cinéma teto Antananarivo ary zany cinéma zany feno foana isaka mandeha ny film mandeha fa cinéma malagasy tsika atao amin'ny Ritz atao amin'ny Rex milahatra tsara ny olona ny son zany efa anisan'ny mitady ny ara teknika tsara ny mpandefa cinéma fa amin'ity cinéma Plaza ity zany sady tsika moa zany miresaka tsika sady mampirisika ny olona tonga amin'ny zavatra ny iriny zany raha ohatra na ohatra satria rehefa tao anatiny amin'izay a dia mahita an'le son sur onde le démonstration voalohany iny hoe le son est à gauche le son à droite le son est derrière dia jerena zany le baffle rehetra ao anatin'le salle dia alefa le démonstration le anaty aly iny dia aveo le misy le boakely le ohatrany manao tsy tataraina sao dia jerina rapitso ravakapitso fa tsy le film zany fa le démonstration fotsiny amin'le son dia tena miotanotany ny tena rehefa nijery dia ohatrany ana moa zany afaka alefeo ny sary fa diany akizy ao anatin'ireo tarikako samihafa no netiko nijery a dia amin'ny kafaliana tanteraka rehefa tonga tao anatiny mahazo ny toerana tena nafinaritra ny seza milay tsara ny karakara mampiditra mafinaritra tsara popcorn somary ny laharana be dia somary tsy hidora popcorn dia jerena sary manaraka hoe rehefa mahazo billet dia mba aderaderana na azo billet mafinaritra foana aloha le nijery le séance voalohany satria privilégié fiantsoa zay mijery voalohany dia rehefa avy nivoaka avy tao moa zany dia samy Avengers be tony rehefa mivoaka avy eo rehefa avy mijery dia rehefa avy eo ndray reto zany tarika Momoté compagnie zay mbola tsy nijery cinéma zay mbola misy apahany amin'ireo tsy mbola nijery 3D sy tsy mbola nijery cinéma en salle mety efa nijery le cinéma malagasy nalefa tany amin'ny cinéma Ritz ohatra tany Lolo fa raha nanontaniana dia misy telo efatra mbola tsy nijery cinéma en salle mihitsy fa efa nijery antony camion 3D sy 9D tony dia avy eo indray nitarika ao anatin'ny côté compagnie indray ny tolakandro nentina nijery le izy moa zany lo fitiavana fa ankoatran'izay anefa dia tiana ny mitondra ny ankizy satria ny olona avy nijery reto ny côté compagnie ny olona avy nijery miteny any an-tanàna no mitondra ny olona hijery akoatra ny dokam-barotra ataon'ny mpandefa film zay foana moa zany ho anahako zany anao cinéma taloha double face Rapolo Koboy Mystère-mbinina dia ny zavatra tsapanay dia ny olona avy mijery mandeha mody no mitondra ny olona hafa hoe andao izay mahatonga ny fijerena cinéma anonja sy hitohy rehefa avy eo amin'izay apetraka amin'izay ny affiche hoe reto avy no mivoaka raha ny any an-dafy moa zany dia isika ny alarobiny mivoaka ny film vaovao ny zavatra nyteneko zao zara za zany zao dia hoe andeha ao zany ny X-Men andeha ao zany ny film d'horreur andeha ao ny na ny Truman Show na ny Titanic tany aloha ary ireo film ohatrany hoe Shrek 4 zao ohatra zay anisan'ny ambony indrindra amin'ny resaka 3D son sy sary dia antenaina fa dia andeha amin'ny salle lutte ho antsika rehetra moa zany dia zao hoe efa any amin'izay tsika zany zao dia feno be moa ny trano zany efa nisy reportage zany nalefa nareo teo dia mampirisika misy Majungara moa le nijery teo iny zany lasa miverina mankany amin'ny Rapolo Koboy mihitsy satria le cinéma le soratako le hoe Rapolo Koboy dia avy amin'ny fitiavana mijery cinéma mihitsy zany hoe mijery Rapoly fa tsy manam-bola boakely dia rehefa avy mijery dia mitantara eo velany dia ny boakely manome roapolo dia Rapolo mitantara fa saingy rehefa amin'ny tony sary mety tsy tondratra ny levecartre zao le teo en 3D sarotra tantaraina fa dia mila mijery fa dia zay ny masolavitra mivadika ary dia nivadibadika ny tsy mbadibadika mihitsy nahazo fitsara ary dia mikasa ny mbola hijery raha mipitso sy rafakapitso mbola mitoy zay ary niova kely ny film fa dia mitoy ny cinéma eny amin'ny Plaza Beflo iresaka ny hoy anao ndray tsika
faraparan'ny taona toy izao dia fotoana anaovana ny antsoina hoe jery todika ihany koa ny taona lasa iny mbola tsy tapitra tanteraka na izany aza efa mahakasika an'izay ny fanontaniana nentina teny an-dalambe inona ny vaovao izay tena nanamarika anareo tamin'ity taona 17 ity. Anao ramsey inona ka ny hitanao hoe vaovao nisongadina tamin'ity taona 17 ity? Tena hitako nisongadina aloha tamin'ity dia amin'ilay farim-piainan'ny vahoaka zany tena nidina ambany dia ambany. Indrindra teo amin'ny insécurité be dia be ny fatary tsy dia fahita firika io zany le hoe kidnapping teto atoerana zany fa nisy dia misy. Zatra telo ireo zany tena hoe songadina tamin'ity. Ohatra hoe ny valana aretina peste dia reny accident maro fanesy tamin'iny route Majanga iny teny Akasobe matetika. Dia raharaha Claudine zay. Fiakaran'ny vidim-piainana dia izay ihany tsy hitako izay lazaina amin'izany intsony. Teste fahasarotam-piainana izay ny zava-malaza 17 dia tsy manana tele dia tsy mahafantatra an'izany. Tsy manana izay. Hay resaka tsy fandriampahalemana tsisy afa-tsy zaika izay ny tena misongadina dia ny resaka politika. Tsy milamina zany. Mba hitanao hoe vaovao tsara songadina ary? Vaovao tsara nisongadina dia momba amin'ny fampianarana, ny fikarakarana ny fitsaboana zay. Vaovao le momba an'le peste dia tsy fandriampahalemana zay ny tena tsapaka nisongadina mihitsy. Eny ny fiainana amin'ny fahasalamana aloha dia tena hita hoe tena vaovao fa mba tsy nisy narary tamin'ity taona ity aloha teto aminay. Resaka hoe resaka politika. Manina ny politika? Tsy hita be ny ihany hoe ahoana ambony ambany ohatr'izay. Zay? Resaka fiakaran'ny vidim-piainana mazava ho azy. Andriampahalemana fahasarotan'ny fiainana ny eny betsaka ny zavatra tamin'ity taona ity aloha e. Izay ny fahitako azy. Vaovao amina fotsiny aloha izao dia atsatsarana famonjena aloha famonjena Jesosy aloha mbola natsatsarana izany hoe fankalazana famonjena hatongavan'i Jesosy zay. Ny vaovao nisongadina vaovao ratsy le peste. Izay zao hitako nisongadina. Izay na mety ho vaovao tsara ary? Vaovao tsara nisy vahiny betsaka namangy ny firenentsika na izany raha tamin'ity taona ity. Tena hitako izao dia ohatrany hoe milasaka ny toe-karena malagasy. Azonao zavaina kely ve? Tena ohatrany tsy hitako indray ilay zambara aminazy. Inona ny hitanao hoe vaovao tsara? Vaovao tsara. Za koa tsy dia ponina eto ny tena marina. Sosialy zao dia ny fisian'ny reny hoe tsy haiko fohy na trapona na maro samihafa ireny. Miseritra ny fahasalamana. Ny miseritra ny fahasalamana zao dia reny hoe fanampiana fanampiana avy any ivelany momba ny famatsiana ara-pitaovana ny rehetra. Ny zavatra aloha ny hitako dia fisian'ny peste. Izay andro ny hitako hoe tsy hoe miaka midina ny solika, ny vary tsy hita lafo be ny vary miakatra be vidina vary. Izay zao ny zavatra hitako. Resaka le crise le vary zao malaza be, le vary miakatsy. Dia le ohatra hoe dia ny krismasy sy ny taom-baovao. Peste dia ny ina moa tesy teo ny fahasahiranan'ny vahoaka. Izay ny vaovao tena hitako nisongadina. Peste aloha nisongadina betsaka dia nahafaty olona betsaka dia ny fanagadragadrana ny olona mipublie zavatra Facebook dia ny Claudine Gasay Mamonjy. Peste zao ny hitako tena nisongadina dia accident tamin'ny lalana makany Majanga io. Dia ity krismasy ity. Dia ny rivotra politika mamay be ity mihitsy zany tena hieny foana ambetsy ambe roa.
ny tsy fandriam-pahalemana, ny resaka fiakaran'ny vidin'entana, zany izy aby. Vaovao tsara. Vaovao tsara dia io fahitana amin'ny gazety lava fatolona ery, fatolona etsy, dia toatra ay ny vaovao tsara. Ay indray aloha zany tsy fantako hoe inona vaovao tsara mety iseho, miankina amin'ny mpaminany no mahafantatra an'izay fa za aloha. Ny aloha zany anaky ny ano zany napisokadina 2017 ritra ikopa 2017 nahita zay janoary tany peste tena tsy fantatra ny fomba niaina antsika n'le peste ny hitako hoe nisongadiny dia ny ankoatran'izay a raha vao varina ianao a tamin'ny 2017 dia misy station d'essence mijoro na trano za tena misy lalana tsy andalovako mandrindra ny volana ankiny anankiray io fa misy station trany misongadina be zay zavatra zay dia ny resaka raha toekarena aloha zany tsy voazavatsika mihitsy iny fa le euro ny ataontsika référence aloha zany raraka be le real raraka tena raha fehezina ny teny an-dalambe teo teny a dia ny peste no tena be natadidy indrindra zany a araky ny tenenao teo zany hoe mety lay nisy fatiolona betsaka ihany koa tao anatin'izay a anisany nanamarika iny a dia nisy nireo loza mpifamoivoizana ihany koa anisany betsaka ny teny ny hoe politika nisy ny teny vitsivitsy ihany teo raha tao nefa ny tena jeritodika tamin'ity taon'ity tsy nisy akory ny hoe korotana politika tamin'ity taona 17 ny ainatsika ity dia ireo rehetra ireo a mbola horesana ihany moa zany ao anatin'ny jeritodika ny aliny faraiky amin'ny 30 volana desambra eto amin'ny Jumina ao anatin'ilay fandarana manokana hoe le JD izay sady hanomezana anao ny vaovao tamin'ny taona no ilalaovana hiaraka aminareo ihany koa sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny Jumina amin'ny faraiky amin'ny 30 volana desambra izay ho antsika izay eo amin'ny télé. Iresaka vaovao hafa kely indray tsika. Volavo. Ia tombontsika amin'ilay insolite izay efa noresahana kely natsidika omaly a mahakasika indrindra ny toeran'ny voalavo any Inde ao ireo izay tena mijery ny voalavo toy ny biby masina ao ihany koa nefa ireo izay mihinana nyity karazam-biby ity andao jerena ny sary. Mosahary izay no antsoiny ireto sokajin'olona mpihinana voalavo any Inde ireto. Tiany rehetra ny voalavo hoaninay, andrahonay, azo ampiarahana amin'ny legioma na ihany koa mofo. Mahatratra roa tapitrisa mahereo ireo mosahary, sokajiana olona mahanitra indrindra izy ireo ary any avaratry Inde no ahitana azy. Hatreto aloha mbola mitazapitsiny azy ireo ny Dalit, sokajin'olona manan-katao indrindra any Inde. Nona ny olona vokatr'izay dia aleonay mihinana voalavo, mahandro sy mihinana voalavo sy sahoana izahay. Ireo tena fadivanovana no tena mihinana voalavo raha ao avaratry Inde. 30 kilometatra monja miala ity tanàna ity kosa no ahitana ny tempoly Temple de Karnimata no iantsona azy. Mifanohitra tanteraka amin'ny ataon'ireo mosahary ny eto satria dia voalavo indray no topoina. Araka ny lovantsofina mantsy tsy hita popoka teto ny andriambavy Karnimata. Everin'ireo mpino hindu fataranany avokoa ireto voalavo ireto ka mila kolokoloina. Ireo rehetra mangatapitahina dia tsy maintsy manolotra sakafo an'ireo voalavo atao amin'ity tempoly ity. Isareo toerana be mpitsidika ao avaratry Inde ny eto amin'ny Temple des Rats izay Temple de Karnimata na ihany koa ny tempoly ny voalavo. Tsisy peste. Dia tsisy peste aloha zany raha eo amin'ilay tempoly manokana. Ilay ray hatreto marina atao tsisy resaka peste. Tsy resaka an'izay mihitsy. Efa tsisy parasy ilay izy zany. Fa mikehany voalavo. Ary dia izay ny fihinana voalohany nandeha zao anikeo. Voalavo vavy sy voalavo lahy. Tratran'ny krismasy. Fa tsy mahazatra fotsiny ilay izy. Ay. Sady miakanjo. Ny insolitantsika manaraka dia mahakasika an'ity hôtesse vehivavy iray ity izy no voalaza fa antitra indrindra amin'izay hôtesse izay satria 20 taona mahery izy miasa amin'ny compagnie American Airlines ary dia hojerentsika ny fomba fiasany sy ny antony mbola hiasany amin'izao fotoana izao.
izy no Beth Nash hôtesse de l'air amin'ny compagnie pitaterina American Airlines sokajina ho zokony indrindra amin'ireo mpanao ity asa ity izy mampiavaka azy nandritra izay 10 taona ny asany izay ny fananany angovo miavaka eo mpanateterana ny asany sy ny fomba fiasa matianina apetrany tena ankasitrahany mpanjifa maro ny fomba fandraisan'ny olona. My first flight at age 16 I came tamin'ny fahenina amby 10 taona koa no nanao ny tsidinako voalohany nolazain'ny mamako hoe hoenty mitsidika ny fianakaviana any Oyo. Vao nidina tamin'ny fiaramanidina aho tamin'izay dia nilazaiko izy fa tsy maintsy lasa hôtesse de l'air aho any aoriana any. Nanomboka tamin'ny fitondran'i John Kennedy kosa no nisokatra ny varavarana idirana eo amin'ity sehatra ity ary nampiome ahy nanao short fohy kely izahay tamin'izany. I mean we even had hot pants, you know. Amin'ny faraka amin'ny 30 ny volana Desambra izao izy no ankalaza ny faharoa amby 20 taonany ary tsy mbola eritreritra aka ny fisotrondronony. Amin'ny ankapobeny anefa miditra amin'ny fotoam-pisotrondronono ny mpanamora Amerikana eo amin'ny 70 taonany. Tsy misy izany kosa ny hôtesse de l'air indrindra ho an'ny zotra ara-barotra izay misy any Beth Nash. I don't want to think about it, but I have to think that tena mbola tsy tiako eritreretina akory izany na dia fantako aza hoe tsy maintsy isy. Tsy asa hatramin'ny 70 taona kosa aloha tena tsy vitako izany. Eny tsy haiko. Anisan'ny tena nampiavaka ny Beth Nash ny fahaizany mifandray amin'ny olona rehetra sy mifakana sary amin'ireo mpanjifa. Ny hôtesse de l'air izay voatery mifoha amin'ny 2 maraina isan'andro manomana ny tsidina tateran'izy ireo ary mila tonga mialohan'ny hiposahan'ny masoandro ary ny fiantsonan'ny fiaramanidina. Mpandeha Air France mahita fa ny Air France dia lehibehibe ny hôtesse. Fa mahafinaritra ihany ny fiasany aloha zany. Fa misy karazany ary rehefa tena hoe tena ny Nermad ny tsara indrindra ny hôtesse. Dia avy eo ny Ethiopian Airlines. Hoe rehefa mijery dia hoe manjy. Fa mibandy mitovy amin'ny malagasy zareo. Tsisy mijery zany. Eny ary. Ny toetrany ny andro. Ny toetrany andro any Rampitso dia ny avy eo amin'ny météo Madagasikara dia efa nandefa ny fampitandremana amin'ny betsaky ny rotsakorana any amin'ny faritra avaratra andrefany Madagasikara. Izany hoe ianareo any amin'ny manodidina ny Mahajanga dia tokony hiomana amin'izay fahabetsahan'ny orana izay ho an'ny Rampitso. Ny faritra ankoatr'izay Toamasina sy Fianarantsoa dia isy ny orana malefaka izay saika haritra ihany koa ho an'ny Rampitso ary dia hosarona ihany ny lanitra tahak'izay ihany koa Antananarivo sy Antsirabe izay mety ho arahan'ny kotrobaratra ihany koa ny tapany ariva ho an'izay Rampitso izay. Toliara no azo antoka fa maina ny andro an'ny Rampitso. Masoandro ifandimby amin'ny rahona no anareo any amin'ny faritra atsimo iny 4 degré Celsius ihany koa ny maripana ary ihany no misy ny maripana mafana indrindra manerana nosy ho an'ny Rampitso. Antsirabe hatrany mangatsiaka indrindra 15 degré ny Vaomaraina, 17 amin'ny Fianarantsoa, 20 any Antananarivo ny Vaomaraina. Dia amin'ny 5 ora sy 7 minitra no hiposaka ny masoandro amin'ny 1 ora sasany latsaka 2 minitra kosa izy no hilentika ho an'ny Rampitso. Izay no azo ambara amin'ny toetry ny andro asa raha misy anampiana ihany koa ianao amarana. Ny anampiana moa zany tsy inona dia miverina amin'ny salle de cinéma. Efa natsidiky ny tompon'andraikitra moa zany fa misy ny seho hafa. Izahay ihany koa moa dia efa niresaka tamin'ny tompon'andraikitra rehefa nandeha ny fahitana ny tsiron'ilay toerana dia efa afaka aroso zany satria hevitra ilay izy ary ho anay ny nanoratana n'ilay tantara tsehatra mifangaro Disney sy angano malagasy dia efa vita. Fa eo amin'izay izy zany tojo an'ilay toerana amin'izay fa izahay dia efa afaka mampanantena fa dia eo andalam-pananganana an'ilay hetsika izahay zany ary dia efa niresaka tamin'ny tompon'andraikitra plaza satria misokatra amin'izany zavatra zany koa zany ilay cinéma plaza. Dia misy ihany koa ny casting mitarika izay horesahana ihany ny fotoana izay mahamety azy satria dia tena mety dia mety amin'izay lafiny izay ilay hoe alternative fiantso azy na hoe safidy hafa mampitombo ny salle anaovana lanonana amina akoustika ho tsara. Ny ankoatran'izay moa zany dia fanamariana mahafinaritra ary fantatry ny rehetra fa izay ny fitrangany rehefa ohatran'io fa dia mitehaka ny olona nandritra ny cinéma na ny tamin'ny maraina na tamin'ny atoandro na ny tamin'ny hariva tamin'ny efatra teo ny The Cars moa zany dia course ilay izy miaraka amin'ny McQueen sy Cross izy moa naralay iray dia mitehaka raha vao maresy dia mitehaka dia ny farany moa dia mitsangana dia mitehaka
normal zany ary mahafinaritra zany fa de rehefa ijerinareo mahita le izy zay aloha zany resaresaka momba zany fa aleo nareo no mahita fa tsy zay no manao lazambalala ie zay le hoe ambiance sany atoerana saotra antsika nanaraka ny logité hatramin'ny farany ary dia raha mifitsindray ny fotoana manaraka ny fitora sasany hatrany veloma tompoka Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafizy ny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha, tsara io a. Kale! Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza.